Magnentagna antsika aby hagnefa ny adidy ka handeha hifidy ho ben'ny tanàna. Mila tanàna mandroso malaky, madio sy milamigna ary miaimiaigna antsika. Ny kandidan'ny Tiako Madagasikara mahasaky manao fagnamby hagnarigna sy hanolotra fampandrosoana maharitra amin'ny tanànantsika. Toromarika dia mandresy isika. Toromarika faharoa, mandroso isika. Mahaiza mifidy. Fidio ny kandida Tiako Madagasikara amin'ny faha 31 volana jolay ho avy izao. Homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra. Magnentagna antsika jiaby e! Agnefa didy ka andeha hifidy ho ben'ny tanàna ny kandida tolotr'i Dada. Mila tanàna mandroso malaky, madio, milamigny, miara-miaigny tsy arabentsika e! Ke kandida Tiako Madagasikara zalahy masahy magnano fagnamby e! Agnarigny ka hametraka fampandrosoagna maharitry ny tanàgnantsika e! Toromarika dia mandresy isika. Toromarika faharoa, mandroso isika. Mahaiza mifidy. Fidio ny kandida Tiako Madagasikara amin'ny faha 31 volana jolay ho avy izao. Homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra. Aleo tsika jiaby mba andeha hifidy ho ben'ny tanàna le kandida ze tolotry dada. Mila tanàna mandroso meky, madio, milamina mba ahafahantsika jiaby miara-miaina tsara. Kandida ny Tiako Madagasikara mampanantena antsika hanarina sy hametraka fampandrosoana maharitry amin'ny tanànantsika e. Toromarika dia mandresy isika. Toromarika faharoa, mandroso isika. Mahaiza mifidy. Fidio ny kandida Tiako Madagasikara amin'ny faha 31 volana jolay ho avy izao. Homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra. Ndao antsika jiaby mba andeha hifidy ho ben'ny tanàna le kandida atolotr'i Dada. Mila tanàna mandroso malaky, madio, milamina mba hisian'ny fiarahamonina tsara. Ny kandida Tiako Madagasikara dia mampanantena antsika hanarina sy hametraka fampandrosoana maharitra amin'ny tanànantsika. Toromarika dia mandresy isika. Toromarika faharoa, mandroso isika. Mahaiza mifidy. Fidio ny kandida Tiako Madagasikara amin'ny faha 31 volana jolay ho avy izao. Homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra. Mangataka antsika iaby ry lahy haneva ty adidy ka handeha hifily izay ho ben'ny tanànantsika toy dia ny kandida atolotry ny Dada, tanà malio sy milamy ary mandroso ty la tanàntsika toy ka hahafahantsika miara miaina. Ty kandida ny Tiako Madagasikara toy ry lahy hanamboatsy sy hametraka fampandrosoana maharitra amin'ny tanàntsika toy. Toromarika dia mandresy isika. Toromarika faharoa, mandroso isika. Mahaiza mifidy. Fidio ny kandida Tiako Madagasikara amin'ny faha 31 volana jolay ho avy izao. Homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra.